Vola e! Fa zahay reo dia nivoaka avy any faculté daholo fa tena goavana ny fampianaranao. Tsy takatrinay mihitsy ny tena tianao ambara nefa amizao vao mazava aminay le izy. Ka izy ity ke ozy izahay mihevitra hoe mbola andron'i Jesosy Kristy izao. Kay raha aty ataony fa tsy andron'i Jesosy tsony. Ao izy eo an. Tafiditra ianao zay oa. Mbola tsy navadiko otran'izay aza le izy oa. Fa navadiko amizay io, ny ny marina amizay no ambarako aminareo, barakay aby fiangona jiaby io, rava io, izaho milaza anao rava io, mbola olon'i Jesosy aby reo, fa tsy hainy zao Fanahy Masina tonga ao amin'ny nofo zao, tsy hainy zany, dio amizay mahavoa ny lohanareo mpino koa aby io, kotaban'le pasitera kely any de mivadika ny lohanareo, efa miteny ka aza mirebirebena amin'ity intsony hoa nareo. Amin'ity ina ary ity? Tsy ity intsony zany velona fa izaho. Ho sahira amin'ity raha ity avao. Aza mety rebirebena ato anaty atoko sy andininy. Non e! Ny atoko sy andininy fa maty aminay. Ny atoko fa velona hoe. Aa aty anao anaka, anaky ny inonao e? Ka manenga ataony anaka anaka tsony any. Mody ataony anaka eo anao. Tsy raha anao name tapioka anaka ao e. Tsy aho name tapioka ao e. Ino anarany ndray? Tapioka. Ino anarany taloha? Tsy anao no name tapioka anay hoe. Fa ao am-piangonana ao fa misy ao magnome tapioka anay. Ino anarany amizao? Lasa inona ny anaran'ireny amin'izao? Tapioca izy taloha. Sakafon-jaza e, koba aina. Tsy hainareo ankanana angamba raha zay. Zaza lany aby nareo tony. Ha? Tapioca. Zay nahabe anay tapioca. Vidianin'ny reniny ligne afahanay. Zay hoe tapioca. Tsy raha loatra name tapioca anay hoe. Ao am-piangonana ao fa misy mamaha tapioca any ry Pasitera Tiana, Pasitera Joseph, Pasitera Christ, ao am-piangonana tsaratsara ao fa feno ao, vakio eto ty. Dia gaga ireo dia zao aloha vao tonga saina, eh! Andron'ny Fanahy Masina tokoa ty ozy. Araka ianao ny tenin'ny Tompo. Izy dia nanambara soa. Taloha ozy ny teny dia Andriamanitra, Andriamanitra avy niteny. Ary ao aoriana ao dia ny teny dia ho tonga nofo. Ary tsy miverina amiko ny teniko ozy. Inona izany ny teniny? Nofo. Tonga inona ny teny? Nofo. Dia tsy miverina aminy ny teniny. Tsy maty izany. Raha tsy efa mahavita ny. Fanjakany. Mazava izay. Zay e. Raha aza. Ah, laha anao le mitondra midobaka da reraka marina mafy fa. Mandreraka io zany, tsy miverina amiko ny teniko hozy laha tsy efa mahavita izay nanirahako azy. Ny teny dia ho tonga nofo afara ao. Ity anie izy ity, ity tenin'izao ity tonga nofo ity. Ka raha mihaino ny teniko ary ianao dia ampiasao ity tenin'Andriamanitra ity hoe, ny tenin'Andriamanitra dia aina, Zaho zany dia aina ho anao, raha mandray anakahy anao dia aina za. Izaho ilay tenin'Andriamanitra io. Ary teto aho dia nagnambara tamin'ny ray aman-dreny hoe, Za zalahy nomen'Andriamanitra anara tao an-danitra hoe, ny anaranao dia atao hoe tenin'Andriamanitra. Teto amin'izay. Fa tsy noviziko matetiky raha isaka fantako, ko heveriko tsy ho takatrinareo izay raha izay. Satria tsy misy nagnamerina ny teny taminakahy ndra raiky. Ty mba misy nagnodiody hoe dada iza hoe ny anaranao raiky igny? Tsisy, ty tsy hainy le raha. Jesosy ihany nahazo an'izay agnarana zay teto ambonin'ny tany. Za nefa tsy nagniry an'izay. Tsy hoe te hitovy amin'i Jesosy aho de alako tahaky aby ny raha momba an'i Jesosy. Hataoko ino Jesosy? La ny razako no jerena, la ny foko misy anakahy no jerena, ataoko ino Jesosy zao a? Ataoko ino baiboly? La ny mpanompo sampy sy ny mpikristiana ve dia hitovy aminao? A? Izaho anie mpanompo sampy e, ny razambeko e! Dia ny fanompoan-tsampy sy kidy no haiko. Fa raha momba an'i Jesosy Kristy tsy haiko izany. Nagnino aho lasa hagniry ny rahan'i Jesosy? Raha tsy haiko ve iriko? Raha tsy fomban-drazana, tadiaviko. Hoy ny Baiboly hoe, Magnino zay, zay tsy nagniry hoe? Hitan'izay tsy nitady, tadiavin'izay tsy naniry. Ny halako izay tsy tiako ataon'i Paoly no nataoko. Ino fa ny sitrapoko tsy nataoko. Izay faran'izay raha halanay dia fivavaha, fa fady anay bara zay. Fady anay Baiboly. Nagnino aho magniry raha hoe ah zaho teo no lahy ka. Matahanao amizao koa matanataka an'i Jesosy ka. Nagnarako atao tenin'Andriamanitra ataoko ino tenin'Andriamanitra. Agnarako dia agnarako. Hein? Ireo sobaya, hein? Ireo siomsy, hein? Ireo simzezinarivo, ny tompoinarivo, ry betagnatagna, Andriamanalina, Rasolofomasoandro. Apokalypsy dix-neuf, Momba izay anarana hoe Tenin'Andriamanitra izay sy ny tohiny. Vakintsika izy manomboka eo amin'ny andininy faha-11. Ary nahita ny lanitra voasokatra aho ka indro nisy soavaly fotsy, ary izay nitaingina azy dia atao hoe Mahatoky sy Marina, ary amin'ny fahamarinana no itsarany sy iadiany. Ary ny masony dia lelafo, ka amin'ny lohany misy diadema maro, ary izy manana anarana voasoratra izay tsy misy mahalala akory afa-tsy ny tenany ihany, ary miakanjo akanjo voafafy ra izy, ary ny anarany atao hoe ny Teny.